Andramana e! Izy Dina. Isa. Dia izy a? Tiffany. Dia zay Food Lovers. Androany tsika dia ho any amin'ny toerana anankiray izay efa nendrasanareo efa ela be a. Aiza ary izany? Eny amin'ny Tandem. Tandem, Tandem. Tsiadana no misy anazy a. Dia ndao ary e! Ndao tsika. Coucou daholo a. Tonga eto amin'ny Tandem indray tsika izao a. Io arinana io ilay izy a, io misy plaque a. Dia ao tsika izao ny handeha a, jerentsika hoe milahatra ve sa tsy milahatra, ahoana ny tsiro sakafo a, be dia be sy sa manahoana. Lasa tsika ary. Ndao ary e. Faly be zao zay a, satria zay tsy nilahatra, malalaka be voalohany tamin'ny tantaran'i Madagasikara. Dia mahafinaritra be ato. Présenteko anareo ny carte ato amin'ny Tandem araka ilay hitanareo amin'ny Facebook ireny moa izany dia ohatran'izao ny carte misy plat ça varie entre 23 20 000 ariary jusqu'à eo amin'ny 23 000 ariary eo. Dia avy eo misy carte normale misy entrée, misy soupe, misao, ireny karazana soupe spéciale Facebook ilay hitanareo amin'ny Facebook, misy menu spaghetti bol renversé, misy zavatra be dia be variation ana prix an'zareo moa izany, misy 5000 ariary jusqu'à 23 000 ariary ny lafo indrindra. Dia ny zavatra amidin' zareo ato an, misy entrée, misy menu spécial Facebook, misy soupe, salade, misao, tsoaka sy ny fandraisana, dia misy côtelette panée plutôt zany asiatique ilay izy, dia zareo koa rehefa ohatra ny manao gâteau dia manao crêpe, crêpe za dia gaga mihitsy fa misy. Tsika izao ato amin'ny Tandem. Raha mandray commande dia ianao ihany manoratra an'ilay commande-nao a. Dia inona ny lahy? Ny lahy le galette zany. Crêpe? Plutôt les galettes chorizo fromage. Crêpe, andraso aloha ary ny asehon'zareo le carte pisa. Galette chorizo fromage, io zany nalaiko. Galette chorizo fromage. Le farany ambany? Dia inona koa? Inona ny an'i Tiffany? Mamy sa masira? Mamy. Galette, tarte. Za te hihinana gâteau an, dia misafidy plat amin'ity izany tsika satria ohatran'ny hoe tsy tao amin'ny Tandem raha vao tsy maka an'ity. Cécile an, dia Stéphanie. Zay. Dia tarte inona moa ilay an'lah teo? Tsy haka tarte lah? Dia asiana bolo sa tsy asiana? Asiana. Nalaiko an, Endgame ray an, dia Missile ray an, dia Stéphanie ray an, dia Spaghetti Bolo ray an, dia an'i Tiffany crêpe Nutella. Zay. Rehefa avy ni-commande zany zay teo a, dia miandry commande amin'izay. Dia efa nahazo micro cravate zay dia inoanay fa Efa maheno an'i Dina amin'izay nareo maheno tsara angamba nareo izao a. Misaotra betsaka amin'ny nanolo. Misaotra betsaka amin'ny soso-kevitra. Merci daholo Dia reto a. Tiffany koa hono papa. Dia Tiffany koa a. Za tia micro. Dia miandry. Le crêpe tiako be satria za tia crêpe, tsara be le crêpe. Misy chocolat ao anatiny. Misy chocolat ao anatiny? Tena koa? Tsara be satria blanc blanc ny lokony. Hanandrana an'ilay crêpe tsika zany zao an, dia crêpe au chocolat, crêpe au Nutella ilay izy. Bon appétit Tiffany. Hanandrana iray aho Tifa an. Tsara be ilay izy, misy pâte à tartiner zany ao anatiny an, dia misy touche salé kely, tsy haiko na ilay beurre salé ny badigeonner an'ilay izy teo. Dia moelleux tsara le paty. Matsiro be. Manasy e. Bon appétit. Bon appétit. Ohatran'ny misy tsirona biscuit ilay izy, ohatran'ny biscuité kely izany. Hanao dégustation an'le end game tsika izany izao an, tena plat ngeza be ilay izy, atomboko amin'ilay accompagnement any. Atonony tsara ny sirany an, ny assaisonnement misy saosy tsara ohatran'ny hoe miaraka amin'ilay persillade kely eo amboniny an, sauté, dia ity misy persil kely an, ohatran'ny hoe sauté-na tamin'ny. Sautena tamin'ny crème liquide dia misy persil sy tongolo. Araka ny hitanareo amin'ity plat ity, misy crevette izy, misy tsatsio, misy œuf sur plat, misy fromage, misy blanc de poulet angambany iny, jambon, dia misy viande de porc angambany ity. Dia misy potikena. Tena mélange ana zavatra be dia be, misy steak, steak ngeza be ilay izy izany no fond an'ilay izy. Dia ho andramantsika daholo izany, ho andramako ho anareo. Misy jambon, ity ilay jambon an. Crevette. Crevette endasina ilay izy an, dia matsiro bien assaisonné, tsy dia be sira. He, andramako ilay steak eo ambaniny. Fety an. Le steak an, bien cuit ny cuisson io an, araka ny hitanareo izao. Bien sûr. Dia ho andramantsika amin'izay ilay izy. Malemy le izy. Fa dia bien assaisonné, matsiro tsara an. Tsara be mihitsy ilay izy an. Farany angamba ny andramako le poulet, le fi-. Ny saosin'ilay izy izany an, mitovitovy daholo. Dia basé amin'ilay fromage sy endasina. Moa izany efa natombok'i Tiffany ny dégustation-ny dia mba hanandrana kely amin'ilay izy ity aho. Ilay hoe Stéphanie. Misy. Hoe mba jerenay fijery. Ohatr'izao izany ilay Stéphanie an. Ohatran'ny hoe côte de. Lavo ny eo anatiny. Côte panée de fromage de crevette, izay ny base-ny. Dia tonga dia any au fond no araiko an. Dia io izany ny ao anatiny an, bien cuit koa. Steak ve ity? Ohatran'ny steak pané ilay izy. Steak pané an. Steak pané an, asiako fromage kely. Ohatran'ny hoe cordon bleu izany ilay izy. Malemy be. Hafa noho ilay teo ilay steak an. Hanandrana spaghetti bolognaise indray izany tsika izao an. Ny plat nalainay moa izany an, averiko kely an, spaghetti bolognaise an, ito an. Dia ity ny antsoina hoe Stéphanie an, izay efa antsasak'i Stéphanie sisa ny, eny e, antsasany mahery sisa ny an, satria lanin'i Tifa daholo an. Dia ity moa inona ry piso? End game. End game izany ity an, izany hoe rehefa resy tanteraka ianao an. Dia bravo be enao raha maharesy an'ity zany e. Dia ity farany ity an, ny antsoina hoe missile. Missile zany an, tonga dia misy steak ngeda be ohatr'ity fa andramako ity rehefa avy eo fa ato aloha tsika izany izao. Spaghetti bolognaise. En tout cas aloha izy nafana be tonga teo an, fa mbola somary be resaka kely izay. Araka maha spaghetti bolognaise anazy dia spaghetti ilay paty dia misy toton-kena, dia misy fromage, dia misy persil, dia andramantsika. Tsara be ilay izy an, tsara an, ny ilay toton-kena fotsiny angamba ny amiko somary sec kokoa fa tsara ohatran'ny hoe somary mba nampiana saosisaosy kely, somary sec ilay izy amiko. Ny sirany ao tsara an. Hanandrana an'ity missile ity indray izany tsika. Missile an, araka izao hitantsika izao an. Misy jambon, fromage, frite, dia côte panée ngeda be mihitsy. Le côte panée a, restana kely dia amin'izay hitanareo ny habehany a, ohatran'izao. Zay a, dia ho tapahantsika ilay izy a. Ny habean'ilay izy moa izany tena tsy rariny mihitsy. Ngeda be. Merci chérie. Ohatran'izao. Ohatran'izao ny cuisson-ny a. Ao tsara. Dia pané ilay izy a, dia misy fromage eo amboniny a, dia misy jambon. Ity izany tonga dia ataoko raim-bava ve? Alao kely fotsiny. Tolona be zao le mitetika ilay izy a. Ilay izy malefaka fa ilay izy ngeda be. Rehefa le noana iny a, dia makato dia tonga dia tsy lany laniana ny sakafo. Andramako amin'izay. Tsara be. Tsara be. Famasahan'ilay côtelette tsara be an. Tsy be sira ilay izy an. Ao tsara ny tsirony. Le jambon moa zany an, ohatran'ny jambon rehetra, fromage an, ohatran'ny tsirona fromage rehetra. Tiffany koa zany mihinana. Dia farany an, le cuisson le frite ny andramako. Mikarepoka le frite. Karepoka be le ivelany an, dia malefaka ny ao anatiny. Tsara be. Be dia be nareo manontany hoe laninay daholo ve le sakafo rehetra andramanay ireny. Dia ohatry ny hoe ohatran'izao. Izay zany an, maha food lovers anay an, dia tia manandrana sakafo, tia mitety resto fa tsy voatery laninay daholo ilay izy. Fa fitiavana anareo an, dia maka plat be dia be zay an, fa avy eo zay an, mitondra barquette be dia be an, dia hoentinay mody ilay izy an, tsisy manary sakafo izany an, ato amin'ny Ndao Andramana. Tsao manary pizza? Zay mihitsy. Dia izay izay izany an, dégustation antsika tato amin'ny Tandem. Tena tsara ny sakafo a, be dia be la quantité en famille, tena conseilleko anareo Barquette ilay izy. efatra indray izany an no entinay mody androany. Mazotoa. Rehefa avy eo an manome ny naoty. Izao izany tsika dia hiditra amin'ny naoty cadre. Cadre tao amin'ny Tandem. Ny naotin'ny cadre izany dia 7,5 sur 10. 7,5 sur 10 fa maninona? Ny antony maha 7,5 sur 10 azy izany dia ny expérience anay tao an, somary le cadre ngeza azo andraisana fianakaviana sambatra ary be dia be nareo dia tena. Eny e, hitanareo amin'ilay tandem taloha za rehefa milahatra ilay tandem dia mahazaka olona be dia be foana dia nefa zareo lasa misy salle be dia be dia ngeda tsara izany ilay izy e. Fa eo amin'ilay qualité an'izany nampatonga an'izy hoe 7,5 sur 10 satria ilay izy fandraisana fianakaviana sambatra fa tsy tena ilay hoe classe be ireny. Hiditra amin'ny naoty resaka sakafo indray tsika izao a. Ao amin'ny Tandem. Ny naoty tao amin'ny Tandem izany dia omenay 9 sur 10 ny sakafo mazava ho azy a. Fa maninona ary? Inona ary no tsy maha 10 sur 10 azy? Satria hitanareo le plat somary mbola en quantité Dia neritreretiko izany an, soso-kevitra avy aty amiko manokana hoe asiana taille koa ilay plat ho an'izay olona tsy tonga dia mazoto an, an'ilay quantité be dia asiana habeany hoe misy hoe version PM, version MM, dia version GM. Bien sûr ny prix mi-s'adapte amin'ilay taille koa fa tsy tonga dia hoe ilay prix ngeza be iny. Ny indray a, sakafo amin'ny Tandem aloha zany, arak'le mampalaza anazy a, ohatran'le plat en Facebook tonga dia le be da be, ngeda be. Plat nalainay moa zany a, dia tasaina anareo ihany a. Misy any Stéphanie a, kopatanana ho an'i Stéphanie a, dia Endgame. Endgame. Tonga dia tapitra ny lalao vao mihinana an'izany ianao a. Dia spaghetti bolognaise sy missile. Ma Zay zany. Missile azy moa zany azavaiko kely any fa tena côte tonga dia ngeza be ohatr'izay ny eo ambony plat-nao to dia Zay to dia côte ngeda be anankiroa nantarehanao io ary tahaky ny côte. Dia ny anahy aloha zany a, sakafo amin'ny Tandem tena tiako satria be da be le izy, tena tonga dia hoe ho an'ny olona tendakanina be reny zany dia mety be aminazy eo amin'ny Tandem, sy le olona mitondra fianakaviana sambatra be da be, satria ohatrany hoe maka endgame anankiray izy a, tonga dia endgame vita, na le missile dia tonga dia ataon'le missile mipoaka izy. Dia zay, tsara ny sakafo a, 9 sur 10 namenay, satria maninona, ny tsiron'le sakafo a sy ny prix an'le sakafo a, zay le rapport qualité prix a, dia fandanja. Mety tsara. Zay. Hiditra aminao ty resaka service zany tsika zao. Ny note service ny Tandem zany a dia 8 sur 10, ohatran'ireny chorale reny zany zay a, dia 8 sur 10 le izy a, satria misy bémol kely, tsy maintsy misy indro kely mpandrafitra foana moa ny zavatra ohatr'izao a. Dia ho ana manokana le service tao a, le serveur zany nisy fotoana commande jus zay dia tsy hita izy fa tsy maintsy natsona, dia niandry kely teo zay vao afaka ny commande le jus zay fotsiny. Ny nandray a, tsisy bémol fa toraka voninkazo any Tandem, satria maninona, tsy nilahatra mihitsy zany zay tao. Taloha mantsy milahatra dia ny mpilaharana eny ianao mandray commande, fa tamin'izay tao a, tsy nilahatra mihitsy a, dia tonga tao mihitsy le serveur a. Dia mazava ho azy moa zany ianao ihany manoatra le commande, fa mba izy zany manconseille anao hoe ty tsara, ty ratsy, sy ohatr'izany. Dia natsara azy koa, miteny izy hoe afaka mitondra barquette nareo izy a, misy barquette ngeda be ao, dia misy barquette kely a, dia mahafinaritra be. Mahafinaritra izay indray mambarana ny expérience antsika atao amin'ny Tandem. Tandem. Nahafinaritra tsara ny sakafo tao a, dia misaotra antsika rehetra. Conseillenay zany a, tonga ao amin'ny Tandem zay. Zay. Dia aza misaraka aminay a, manaraha ny chaîne YouTube anay a. Dia ina koa? Dia ny Facebook ary ny Instagram feno sarina sakafo be dia be a, dia Indes Family a, ndao andramany e. Amin'ny manaraka indray o.